Mirary soa be dia be. Bisous. Miarahaba tompoko! Happy birthday! Am-pifaliana indray ny hiarahabana anao nomen'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Tahin'Andriamanitra ianao. Joyeux anniversaire Narindra a! Ny Tompo anie hampahafantatra ny tenany bebe kokoa aminao dia mirary soa indrindra. Shalom Pasteur Narindra, arahabaina tompoko tratry ny tsingerin-taona nahaterahana, tena hoe misaotra an'Andriamanitra izay ny amin'ny fisianao a, faly ny amin'ny fisianao dia mirary soa sy ny tsara indrindra ho anao hatrany a, amin'izao andronao izao dia ho tahiana manokana ianao sy ny ankohonanao, dia mivavaka izahay mba ho entin'Andriamanitra mihoatra lavitra ny iraka izay nanirahan'Andriamanitra anao dia ho fahasoavana na fahasoavana hatrany, miara-paly aminao izahay a, tahin'Andriamanitra tompoko. Karakory Chef ô, miarahaba anao tratrin'izao tsingerin-taogno naterahanao zao. Tahin'i Jesosy amin'ny adidy mavesatra izay miambigna anao jiaby. Happy birthday brother. Joyeux anniversaire Pasteur Narindra, tahin'i Jesosy lalandava ianao dia hombina sy tahiana amin'ny zavatra rehetra, ho lava velona dia manaova fety sambatra, tahin'i Jesosy. Joyeux anniversaire Pasteur, mirary soa be dia be dia tahian'Andriamanitra hatrany hatrany ianao sy ny ankohonanao, dia ho tanteraka aminao anie ny fanirian'ny fonao rehetra, dia mankasitraka amin'ny zavatra rehetra hatramin'izay hatramin'izay, dia tahian'ny Tompo manokana e. Joyeux anniversaire Pasteur! Mirary soa anao Pasteur a, sy ny ministera izay hoentinao a, mba tena ataonao olona ho any amin'ny fanjakan' Andriamanitra. Amen! Joyeux anniversaire Pasteur, tahin'ny Tompo hatrany, longue vie. Pasteur Narindra, happy birthday! Tahin'ny Tompo manokana Pasteur. Joyeux anniversaire Pasteur Narindra, manana ny fanjakan'Andriamanitra ary manana izay sady faly nomen'ny Tompo anao ho tahina manokana anie ianao. Tsingerin-tena nahaterahanao izao moa Pasteur Narindra dia faly miarahaba anao ny tenako a! Ho tahin'Andriamanitra manokana anie ianao, dia ho ambinina amin'ny zavatra rehetra, dia ho lehilahy ho ampiasain'Andriamanitra, dia lehilahy ho tafita amin'ny fiainana, tahin'ny Tompo. Joyeux anniversaire tonton Narindra. Mirary ny fitahiana rehetra. Dia fiadanan'i Jesosy anie hanaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao. Bisous. Bisous tonton. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire Pasteur a! Faly be zahay a, manana an'i Pasteur a, zokinay a, sady zokinay ara-panahy, zokinay ara-nofo a, dia tena tianay be Pasteur! Tahin'i Jesosy! Joyeux anniversaire cousin, mirary soa sy ny tsara ho anao amin'izao anniversaire-nao izao a, dia salamo toko faharoapolo andininy fahefatra ny hafa. Joyeux anniversaire, heureux anniversaire zoky Narindra, bisous. Joyeux anniversaire Pasteur Narindra, ela velona. Joyeux anniversaire Pasteur Narindra dia mirary soa be dia be ho tahin'Andriamanitra. Joyeux anniversaire Pasteur. Faly miarahaba anao zay a, zao tsingerin-taona nahaterahanao zao dia mirary soa anao a, ahazo ny zavatra rehetra rehetra dia hitombo fahalalana sy hitombo fahasoavana. Ho tahiana anie ianao sy ny ankohonanao a, ho ambinina amin'ny zavatra rehetra, dia hitombo hosotra ary hitombo amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Joyeux anniversaire Pasteur!